Adventist World Radio, The Voice of Hope, Radio Feony Fanantenana na ny AWR. Amin'izao vaninandro misy antsika izao dia matetika zary tsy dia misy dikany intsony fa lasa atao ambanin-javatra na atao atsirambina ny fahalalam-pomba tsotra indrindra toy ny miarahaba ohatra, ny fandraisan-tanana, ny herintsika, ny teny mamy sy mampahery, ny sofina miaino, ny teny fankasitrahana. Ireo fihetsika izay bitika indrindra kanefa maneho fifanohanana. Tadidio anefa fa ny fihetsika na teny kely indray mbavamonjy aza izay asehonao ireo namanao sy ny manodidina anao, ireo olona sendra mifanena aminao, dia mety hanova ny fiainana izany olona izany. Na dia tsy ho hitanao eo ny eo aza ny vokatra izany, dia ampahery ny olona kivy izany, ampitraka ireo izay tsy manana fanantenana intsony. Namela lesona tsara ho alaintsika tahaka tokoa ny fomba fiainan'i Joba, ilay lehilahy marina sy mahintsy izay tena nankasitrahan'Andriamanitra tokoa. Ka sadio nandeha ho vakintsika mba ho fianarana ao antsika, izay nysoratana ao amin'ny Joba toko fasivy amin'ny roapolo ny andinin'ny faharoambin'ny folo ka hatramin'ny fahaenina ambin'ny folo ny andinin'ny fahaefatra amin'ny roapolo sy ny fahadimy amin'ny roapolo manao hoe: satria namonjy ny ory izay nitaraina sy ny kamboty izay tsy nanaka monjy, ny fisaoran'izay efa ho faty dia tonga tamiko, ary ny fony ny mpitondra tena nampifaliako, ny tafy fahamarinana ka mba nitafy ahkosa izy, eny tahaka ny lamba sy amama ny rariny izay nananako, efa maso ho an'ny jamba ary tongotra ho an'ny mandringa, efa ray ho an'ny malahelo a ary ny adin'ny olona tsy fantatro aza nodiniako. Raha nisy ny lahoreraka dia mbola niseho miramirana tamin'ny anyny tarehako, ary tsy nahamaloka ny fahazavan'ny tavako ireo. Ny fidiny lalakalehany a ka mipetraka olohany, eny nitoetra toy ny mpanjaka teo amin'ny miaramila sy toy ny mpampionina ny misaona. Dia mba ho alaintsika tahaka tokoa ane izany fiainana izay navelan'ilay lehilahy marina sy mahintsy teo imason'Andriamanitra izany. Amen. Are aku basu ifiti basu ifiti panete tenare faieti mama o ampiana rua isabu kuvunu yutarati suru o ampiana rua tarkia ambasadora ahayano me faeti atena divula arena efi antana vanlay manduraka izara fiti tuani kristi Reare aku basuru ifiti basuru ifiti panete tenare faeti maha o ampiana rua isa kuvunu
ankoatra ny fiainoana amin'ny alalan'ny podcast dia azonao atao ny miaino ny fandaharany radio awr sampananteny malagasy isanandro amin'ny alalan'ny youtube awrmlg malemy fanahy fa mahery vai kara miteny tsy laitre fanimanao fanahy mahatoky sisay tsy lamatratrany tsy mba be aia fanecetenabe faeti maha oampianarua izaukuvulu petaratisu miavunampu leareaku nasuru ifiti fanecetenabe faeti maha oampianarua izaukuvulu petaratisu arena ny fahasalamako alio misoroka toy izay mitsabo dia miarahaba sady manasanao indray ny onja-peon'ny feon'ny fanantenana na ny radio advantista iraisam-pirenena anaraka ireto torohevitra mahasoa vitsivitsy izay nomanina io anao atao anatin'izao fandaharana ara-pahasalamana izao fampatsehivana fampahafantarana ireo hetsika tokony atao hoan'ny vehivavy mitondra vohoka raha sanatria ka misy fambara hafahafa mitranga izay adika mihitsy hoe fambara loza mba ahatonga ny vohoka herendoza ho an'ny vehivavy izay mitondra vohoka. Betsaka tokoa mantsy ireo loza izay mifandraika amin'ny fitondrana vohoka sy ny fiterahana izay tokony ho voasoroka mandritra sy aorian'ny fiterahana raha toa ny vehivavy be voka ka mandray torohevitra mahazo fitsaboana manantona tobim-pahasalamana mahazo torohevitra avy amin'ny mpiasan'ny fahasalamana mandritra ny fotoana izay hitondrany vohoka dia mampirisika anao izany a anao izany ireto ary misy torohevitra vitsivitsy fambara loza tsara ho fantatra ao mandritry ny fitondrana vohoka izay mety mitranga ary tokony tsy hampandrimandry ianao fa hankanesana vetrany eny amin'ny tobim-pahasalamana mba hahatonga anao tsy hanao dokotera tena ao an-trano ao na hanantona izay olona tsy mbola manana traikefa kory mahagasika izany. Tsarofo tsara fa efa fambara loza ho an'ny vehivavy be voka raha toa ka tsy mahazo lanja mihitsy izy satria tokony hahazo lanja enina kilao ambony ny farafahakeliny akoatra ny lanjany mandritry ny fotoana hitondrany voka ny vehivavy be voka. Fambara loza ihany koa raha tsy ampiraha ny vehivavy be voka, izany hoe hita atsatra ny atimasony satria ny atimaso ny vehivavy izany a raha mitondra vohoka ny olona ara-dalàna dia tokony ho mahavokely na mena ny atimaso fa raha atsatra ny atimaso dia midika fa tsy ampy raha izay fambara loza. Ankoatr'izay koa
de reraka be namora sempotra be ilay vehivavy be voka. Jerena mivonto tsy ara-dalàna ny ranjony, ny sandriny, na ny tare, fambaralozy izany. Ary ankoatr'izay dia zara raha mihetsika na tsy mihetsika mihitsy ny zaza ao am-bohaka. Ireo izany a izay nytanosaina taminao ireo dia fambaraloza mandritry ny fitondrana vohoka ka tokony tsy ampandrimandry fa anatonana avy hatrany ny tompo-pahasalamana. Mba hisorohana sy ampianana ny loza mety hitranga mandritry ny fitondrana vohoka dia tsara indrindra mba ampisakafo ny vehivavy izay mitondra vohoka. Noho izany dia tokony homena ny sakafo tsara indrindra izay misy ao an-trano ny vehivavy be voka, toy ny ronono, ny voankazo, ny legioma, ny hena, ny trondro, ny atody, ny koba, ny tsaramaso sy ny sisa. Dia tsy misy mihitsy antony tokony hifadian'ny vehivavy be voka sakafo raha tsy ny mpiasan'ny fahasalamana voahofana manokana no miteny hoe izao no tsy azo hoaninao. Ankoatr'izay koa dia tena mampatanjaka sy manome fahasalamana tsara ny vehivavy be voka ny fihinanana sakafo be vy sy misy vitamina A, ny vitamina B. Izany hoe ao izany ny hena, ny trondro, ny atody, ny anamaitso, ny voankazo sy ny legioma izay miloko mavo. Ireo izany dia tsara omena ny vehivavy mba hahatonga azy ho salama tsara mandritra ny fotoana hitondrany voka. Ankoatr'izay nyresahana teo fanamafisana, raha tsapanao fa mety ho voan'ny tsy fahampindra na voan'ny tazo na misy kankana ny vehivavy be voka na ianao be voka io mahatsapan'izany, dia manatona avy hatrany ny mpiasan'ny fahasalamana na ny tompo-pahasalamana. Tsarovy ihany koa fa tena mitera-doza ho anao vehivavy be voka sy ho an'ny zaza vao mitsaika ao ankibonao raha toa ka mifoka sigara, na miaina eo akaiky ny olona mifoka sigara ianao, na koa ianao lasa misotro toakana, misotro zavatra misy alikaola, na mifoka zava-mahadomelona, dia tsy maintsy hitera-doza ho anao sy ny zaza ao ankibonao izany. Dia hamafisina izany aza mifoka sigara ary aza mifanakaika na miaina eo akaiky ny olona izay mifoka sigara sy ireny misotro toaka ireny izany. Ny vokany a dia mety tsy hampilanja ny zaza izay ateraka ao. Mety hikohaka na serena na hovoan'ny aretin'ny traotraoka na pneumonia na ny aretin'ny taovam-pisefoana ny zaza izay ateraka ao. Tena mampalahelo izany ko dia mampirisika antsika izany mba tsy hisangisangy loza, indrindra fa isika vehivavy izay mitondra voka, fa raha vao misy ny fambaraloza dia avy hatrany dia manatona mpiasan'ny fahasalamana ary aza misangy loza amin'ny fifoana sigara na ny fisotroana zava-mahadomelona. Omo a kirikoly a, marina ve kifa misy voka-dratsiny amin'ireny sy ny zaza ho kibo noho ny tsindrona atao amin'ny vehivavy be voka rehefa misafo izy? Izany ene ny tena mahampalaina isafo e. Izao nylazaiko andriry sahondra. Tamy be voka mbao a, inefatra noho ny safo, vitako ny tsindrona roa, vaksiny fanefitry ny tetanosy io. Io anie io tsindrona lazaindry io e. Miaro amin'ny tetanosy azy io fa tsy mamparary izany ankia. Ie, ambonin'izany a, nahazo pilo fera sy hoditazomoka tany amin-drasazy aho. Na raha ny maso tsara ny fitombony zaza tao akiboko, ny jereny ny tosidra, nomeny torohevitra isan-karazany ahy e. Dia io teraka soma tsara ny bao a, inona izao ny olana nahazo anay mianaka teo ka. Ie, tsy hitako aloha e. Izay anie ho ahy e, hafa ihany ny manaraka ny fisafoana ry sahondra fa tombontsobe no azo aho. Ie, za aloha raha mbola hiteraka dia hisafo eny amin'ny tompo-pahasalamana foana, mampilamitsaina ki ny fisafoana ary azo antoka ny fahasalamany ireny sy ny zaza. Hitako. Marina izany? Tsy angataka andro ntsony aho izany ry kolo fa ndeha mba hanaraka fisafoana. Izany mihitsy akia. Andraso aloha.
ary aleo ilazako koa raha izany meva zobavinay amin'izay tsy mandeha rery hafa mba manana namana miaraka amiko. Marina mihitsy aky izany a. Ie, dia mba samy ilamina tsara izay hiatrika amin'ny fiterahana. Tena izany mihitsy aky atao a. Misaotra kiry koly a. Tsy fisaorana kiry sahondra. Nomenanao moa ireny torohevitra sy fanampi-pahalalana ireny mba hahafahanao vehivavy mandray fanapaha-kevitra mazava momba ny fahasalamanao, indrindra fa ianao izay mitondra voka. Aza manao dokotera tena raha marary na raha vao mitranga ny ray amin'ireo fambaraloza izay nitano saina taminao teo ireo dia manatona avy hatrany tobim-pahasalamana satria voka herendosa ny tanjona. Dia samy hotahian'Andriamanitra daholo ny isika rehetra. Fanjaniaina sy ny teknisianina samy ary fehizoro no nanolotra ny fandaharana ara-pahasalamana ho anao teto. Amin'ny manaraka indray ary. Radio AWR ilay feo mitondra fanantenana isan'andro ho anao. Tsapako fa fitiavana andriamanitra nanome ianao nitondra haitao anatinao nitaiza sy nanolokolo izay nataonao rehetra de fititsita fetra Ani eriku ira Hanamara pasa ira Fawe tiku Tiku yara Fulada musinyanao Isutu diranu Tsitinyanao Nyankindindina Ireri Timira tambini Vedi vedi ti nitarantana miepaka fa fitiavana tena fitiavana luna nusikiana zaina taona vehetra de fititsy ta fetra tsy ovana Ani eriku ira Hanamara pasa ina Frawe tiku Tiku yara AWR Zaila inza nfanantinan Defititi tafeja Ti uvavalikwe Sanati Ani eriku ira Hanamara pasa ina Frawe tiku Tiku yara Kanaiza naiza misiana Ninu ninu natauna Zawi vava kawana Fatiku yara Kanaiza naiza misiana Ninu ninu nataona Bitsaruvine niyo Fatikyana AWR Manolotra ho anao Feon'ny fanantena Atolotra anao ny harahaba sy ny firarintsombo izao fanarahana ny fandarana irahantsika izao. Ny oloha hevitra androany dia ny hoe azo antoka ny fandresena. Manasanao hiaraka hivavaka isika. Mpisaotra
sotra raha io no ny tombontsonomenao anay tratr'izao fotoana sarobidy izao. Tonga ny fotoana ianaranay ny teninao koa dia mitena tompo favonikaino izahay, ary ny indraindrindra mitoery isambaravarana ianao ka amasiny sy azavaon'ny fahazavaninao ny tokantrano rehetra. Anaran'i Jesosy, amen. Ny lohevitrandroany araka nambara teo dia ny hoe azo antoka ny fandresena. Fotoana tena mahabe olana izao, fotoana ihany koa izay mahabe adi-tsaina izao vaninandro iainantsika izao. Vokany dia maro no tanondrika, maro no toa tsy manaka antenaina, verhevitra ka indro miraviravy tanana. Manontany tena ny hoe aiza nahitana vahaolana, aiza no ianteherana, ary aiza no ahitana lalana andresena ny zavatsarotra. Malohan'izany indrindra dia manana ambara amintsika ny soratra masina. Izao masiny voalaza amin'ny Samuela voalohany toko fa efatra ambin'ny folo andinyny fa enina ambin'ny folo. Samuela voalohany toko efatra ambin'ny folo andinyny ambin'ny folo mikasika ny tantara izay nitranga teo amin'ny zanak'Israely. Izao ny voalaza amin'ny andininy izay nambarantsika teo: ary hoy Jonatana tamin'ny zatovo ny mpitondra ny fiadiny, andeha isika ankany amin'ireo miaramila tsy mifora ireo, angamba ombantsika Jehovah fa tsy misy mahasakana an'i Jehovah tsy hamonjy. Teny feno fanantenana ary feno fankahirezana izany nambara izany, fa inona moa ny zava-misy na ny olana tamin'izay fotoana izay? Tojo zavatsarotra ny zanak'Israely, satria tena niatra taminy mihitsy, azo ambaina hoe niatra manaina mihitsy aza ny zavatra nitranga, satria ady no atreny ary fanindrina mafy izay tsy azo iodivirana. Raha mijery ny Samuela voalohany toko fahatelo ambin'ny folo isika, andinyny fitambin'ny folo, Samuela voalohany toko fahatelo ambin'ny folo andinyny fitambin'ny folo, dia nanana olana goavana ny zanak'Israely, satria nivoaka nanao antoko telo ny mpandrava avy amin'ny tombony Filistina. Ny toko ray nisotro nankany amin'ny lalan'ny Ofra, ny ray nankany amin'ny lalan'ny Betiorona, ary ny ray kosa nizotra any amin'ny lalana amin'ny faritany manatrika ny loasan'ny Zebolona. Raha alaina sary dia ny hoe fahirany no nitranga teto antoko telo matanjaka indrindra, dia nitombony Filistina izany, ary ny zanak'Israely teo afovoany tsy manana fahafahana anavotraina intsony. Ankoatran'izany antsony hoe fahirany nitranga izany, dia tahaka ny fasika iny amin'ny ranomasina ihany koa nisan'reto miaramila ireto, ary tena loza mitatao ho an'ny vahoakan' Israely. Zavatra mitranga nefa dia izao: vitsy anisa izy ireo, vitsy anisa na Israely eny, sady tsy manana fitaovana entina miady ihany koa. Fa raha mijery ny voalaza ny bokyn'ny Samuela voalohany toko fahatelo ambin'ny folo isika andiny roa amby roapolo, dia voalaza fa Saoly mpanjaka sy i Davida irery ihany ny voalaza fa manana sabatra sy lefina vy. Efa betsaka ny fahavalo tahaka ny fasika, betsaka ireo izay miaramila hifanandrina amin'ny tena ary nanao fahirano, kanefa ny fitaovana ampilatana ihany koa dia kely sy vitsy. Nambara teo dia Saoly mpanjaka sy ny mpiara-miasa aminy ihany no manana sabatra vita amin'ny vy. Zavatra misy mantsy dia izao: ireo Filistina no ny fehy ny fanaovana vy, izany hoe fanaovana fitaovam-piadiana vita amin'ny vy. Hanika raha misy firenena mila fanampinany amin'izay dia manantona amin-dry zareo, kanefa fahavalo ny Israely ny Filistina teto. Mazava ho azy izany fa tsisy vahaolana ahafahana mama izay olana ara-pitaovana izay. Betsaka ny miaramila, kely ny fitaovana, vitsy ny Israely, tena loza mitatao izany. Ary vokany dia nahatsiary fadiranovana tanteraka ireto vahoakan'Andriamanitra ireto, izay tsy manana afa-tsy tanampolo, tsy manana afa-tsy fitaovam-piadiana zara raha misy dia hazo sy vato ny ampelatanana. Inona moa ny vitan'izany hazo sy vato izany? Mihoatra milefona
sy ireo fitaovana sarobidy sy tena azo antoka nanany filistina. To milaza manao hoe inona moa ny mihoatra ny hamaroniny miaramila ny fahavalo Israely kely sy bitika ireto? Ketraka ny Israely. Ny ravoravo tanana mihitsy aza, zavatra mahafinaritra dia izao. Vaolana tokana dia nametraka ny fiainana, nanankina tanteraka ny fiainana ho amin'andriamanitra ilay any tokana azy ny tenaina. Ary teo indrindra no namaly ny antso andriamanitra. Ripeny malala. Mety isedry zavatra tahaka izany isika amin'ny fiainantsika andavanandro. To mahery ny fahavalo, to matanjaka ny mpifanandrina, ary tsika to tsy manaka lahatra manoloana izay manenjika antsika. Vaolana tokana dia ny hoe andriamanitra tsy mandao. Ny mahafinaritra dia izao tonga ny vaaolana. Izao ny voalaza amin'ny Samuela voalohany toko fa efatra ambin'ny folo andiny fa enina tapany faharoa dia teny filamatra izay nitazomin'ireto zanak'Israely reto ny hoe tsy misy mahasakana an'i Jehovah tsy hamonjy na maro na vitsy. Tsy miankina amin'ny fahamarona ny famonjen'i Jehovah. Tsy miankina amin'ny fitaovana ny famonjen'i Jehovah. Tsy miankina amin'ny hery ny famonjen'i Jehovah. Fa nambara teo dia ny hoe afaka mamonjy amin'ny fomba rehetra Andriamanitra. Koa dia napetraka tamin'Andriamanitra ny olana. Fa zavatra mahafinaritra eto dia ny hoe vonina iroso ny zanak'Israely. Na eo ny tsy fampiany fitaovana, na eo ny fahavitsiana, rehefa nitoky tamin'Andriamanitra izy ireo dia vonina iroso ho amin'ny fifanandrinana. Manana antoka, manana toky, manana azy anteherana dia ilay tsy mba resy mihitsy amin'ity zavatra rehetra manoloana antsika. Mba tianao koa ve androany ny mba hiantoraka amin'Andriamanitra? Tianao koa ve nametraka ny olona rehetra amin'ilay tsy mba resy ary tsy mba mandalo orana sy mandalo fisedrana izay mahakivy? Dia Andriamanitra izany. Andeha hametraka antoka fandresena amin'ilay Andriamanitra akaiky. Mahafinaritra ny fanambaran'ny bokyny Romana toko fahavalo andinin'ny raika amin'ny telopolo dia misy antso ho antsika, ary indrindrandrindra to manontany ny hoe inona ny mbola mampisalasala antsika tsy hanantona an'Andriamanitra. Dia izao ny voalaza amin'ny andiny faraika amin'ny telopolo amin'ny Romanina toko fahavalo: inona ary ny olona izay antsika ny amin'ny zavatra izany? Raha Andriamanitra ny momba antsika, iza no atohitra antsika? Ripeny malala. Momba anao Andriamanitra. Eo akaikinao Andriamanitra, ary tehiresaka aminao izy ny hoe inona inona no olana eo aminao. To manontany anao izy hoe misy mahatotra va ianao raha mian-dany amiko? Manasanao Andriamanitra amin'nyteny hoe ity: ametraka ny zavatsarotra rehetra aminy. Olana manao ahoana? Zavatsarotra goavana manao ahoana? Fa Andriamanitra eo akaiky. Dia tsika hitondra izany amin'Andriamanitra hivavaka isika. Misaotra Tompo noho ny tombontsoa manokana nomenao anay, fa manana antoka fandresena izay amin'ny teny io ity dia indrindra ireo mpiaino izao fandarana izao. Tompo, bitsio ny sofin'izy ireo ilaza fa tsy misy mahasakana anao tsy hamonjy azy ireo, na mora na misarotra, na amin'ny zavatsarotra na amin'ny zavatra nifanohitra amin'izay. Tompo, engane omenao fandresena ny mpiaino izao fandarana izao. Omenao ho antoko izy ireo fa tsisy atohitra azy ireo ny fahavalo, satria eo alohany ianao. Ko dia engane androso anantona anao amin'ny fahasahiana izahay, aminaran'i Jesosy. Amen. Sotra anao naraka ny fandaharana ny mpiara-mianatra aminao ny pastora Andrianjafra Mamy Silvestre, dia miraso antsika rehetra. AWR telefony 034 06 787 62, 033 37 106 13.
antokopihira raha ny masina fitaratra etosy AWR izay ilay onjany fanantenana tsy hoelatia oravy izao tany iza jesosy miantso ana o miverena lera ho antranondray ho velona matraky izay fa ho anao izay rere trano maniny ianao ho ilay tiany kararao ty fambola misokatra hoanaholeny lanitra famarobe izyratahona fisany sitrany avoko lazarita karesila sila hatrany olona olona aity fanaitsanya saova fatesono fatesono ilay manafaka mahazofa endrena mahazofa lalana fianarana sy fanabazana anrotany ty tanorazana fahaizana sy fahendrena olovany ty firenena arena zareo tsy mahaitra fa tsara manatrero lavitra ny fianarana re azatsanona fa manomana na olombanina tonga indray ny fotoana ionana aminao mpiaino de miarabanao misaotranao ihany koa mbola misafidy izao onjapeo zao mirary soa indrindra mirary ny tsara ho anao ihany koa miarabanao namana rila ia de amafisan' izay araba zay namana joelanto armisa miarabanao mpiaino ary mirary ny ahitanao ny sosiny tsara ao anatin'izao fandarana fanabiazana izao maniry ny aharetanao hatramin'ny farany ihany koa izay sy ny namana joelanto armisa de izay no ela fa andeha hivavaka aloha isika mieloha indrindra ny hitondrana ny loha hevitra vaovao anio
rainay io izay any an-danitra, ho amasinina ny eny anaranao ho tonga ny ny fanjakanao. Misaotra anao izahay fa mbola nomenao tombonandro ahafahana manao izao fandarana izao. Izao fandarana izao tokoa anie mba hahazon'ireo mpieno hevi-baovao ahafahany manam-peno zanany. Koa dia midirantsehatra ianao Jesosy eo amin'ny fiainan'ireto mpieno ireto mba ahitany vahaolana eo amin'ny fanabiazana ny zanany, ka mba hisy sy hanjaka mandrakariva ao tokantranon'izy ireo eo anie ny fankatiavana, ny fanakekezana-po ary ny fiainana ny amin'ny fahamarinana, ary indrindraindrindra mba ho fiainan'izy ireo anie ny fiainam-bavaka ao amin'izany tokantrano izany. Dia tazono anao mandrakariva ireo ankonan'ireo mba isan'ireo vokatra hiditry ny sopitry ny lanitra. Tononona mivavaka noho ny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy irery any. Amen. Anio isika dia iresaka mikasika ilay hoe fametrahana ny tafo eo amin'ny fanabiazana. Manaraka izany a dia iresaka ihany koa isika mikasika ny endrika olombelona sy ny mahaizay sy ny fahatokisan-tena. Ia, tadidiko tokoa namana Joelanto Armisa fa efa nisy fotoana izay nyresantsika mikasika izay fametrahana ny fototra, fametrahana ny rindrina, fametrahana ny tafo tato amin'ny fandaharana tany aloha tany. Dia ahoana tokoa moa izany ilay hoe mametraka ny tafo eo amin'ny lafiny fanabiazana ny tanora namana Joelanto Armisa? Raha eo amin'ny fanabiazana ny olona iray tokoa namana Rila no resahany a dia misy ilay atao hoe fametrahana ny fototra. Manomboka ny amin'ny fahatelo taonany zaza hatreo amin'ny fahasivy taona eo eo dia miakatra indray ny fametrahana ny rindrina. Dia manomboka eo amin'ny fahasivy taona eo zany io a tonga hatrany amin'ny fahadimy ambin'ny folo taona any hoany. Dia misy amin'izay ny fametrahana ny tafo. Ny fametrahana ny tafo zany dia manomboka eo amin'ny fahadimy ambin'ny folo taona miakatra makany amin'ny fahatanorana any amin'ny faharoapolo ny mihoatra kely ihany arakaraky ny tsirairay avy zany no ahafahana mametraka an'io. Ka le tafo apetraka zany de tsinona fa ilay safidy sy taleta miaraka zay hananan'ilay tanora. De rehefa fantatry ny ray aman-dreny zany izany hoe safidy sy taleta zay hananan'ilay tanora zany amin'ny alalan'ny fifampiresahana ataony ray aman-dreny dada sineny zany ataony amin'ilay tanora, dia misy amin'izay ny dingana izay atao vokatra io fampiresahana io. Dia eo zany tiliana le safidy fa tarina le taleta miaraka. De manomboka eo no mitady hevitra amin'izay a ny ray aman-dreny zany mba hanomezana fahafaham-pohan'ilay zanany, mba ivelaran'ilay zanany ahazony izay mametraka ny tafo izay. Ka ny ray aman-dreny amin'izay fotoana izay de tsy sakanana fa afaka mitady fifanomezan-tanany amin'ny olona ny velany izay manana traikefa, ka afaka mampivelatra n'io tanora io amin'ny alalan'ilay safidy indrindraindrindra fa ilay taletan'ilay zanany zany. Ny tanjona de tsotra, mba hahatonga an'ilay taleta sy ny safidy n'ilay zanany ho asa fivelomana mihitsy zany a rehefa anyrinana izy. De azo ny ray aman-dreny atao koa ny mitady tanytsoroka amin'ny olo-kafa satria indraindray mety misy mifandaniana amin'io fametrahana ny tafo io, mety tsy anana an'izay ny ray aman-dreny, dia mitady tanytsoroka any amin'ny olo-kafa zany izy mba hampipetraka tsara an'ilay tafo zay ny tanjony. Ny fametrahana an'ilay tafo zany arak'izany a dia voalohany miatomboka eo amin'ny fifampiresahana mandrakariva. Noho izany a mba hampitombona tsara ny fametrahana an'ilay tafo dia tsy maintsy misy voalohany zany le nylazaiko teo hoe fampiresahana. Ny fampiresahana namana Rila efa nylazaintsika ombenimbeny fa manomboka eo amin'ny fiaraha-misakafo. Dia aoka ny ray aman-dreny tsy teny mihitsy eo amin'ilay fiaraha-misakafo hoe mangina ny vava, mbola feno sakafo ny vava de tsy ilaina miteny, fa io zany a dia izy fitarihana mihitsy ataony ray aman-dreny amin'ny fifampiresahana. De ihany keo a mitohy any amin'ilay fiarahana miala voly. Rehefa miara-miala voly ny ray aman-dreny sy ny zanaka namana Rila dia misy afatra
mepita vetivety rehefa io no alefa zany ohatra fananarana afatra tiana ampitaina sy toetra tiana nanan'ilay zaza. Eo ihany ko a ny fiarahana mivavaka. Fiarahana mivavaka de misy ny atao hoe fifamelan-keloka sy fiara-miompo-po ao anatin'ny vavaka zay atao. Ka rehefa ireo rehetra io zany ny tanteraka dia mandeha ho azy ny fifanakalozan-kevitra sy ny fifanakaikaizana-po izay tsy mijanona eo amin'ny ray aman-dreny sy ny zanaka ihany ny matetika fa miampita ihany ko a any amin'ny fifandraisan'ny mpivady satria mifampiresaka ny mpivady rehefa ametraka nio tafo eo amin'ny zanany io. De rehefa reo zany no iainan'ny fifandraisan'olondroa dia mitoa azy ilay atao hoe roy sy fitiavana izay tsy maintsy iainany zanak'olombelona ao an-tokantrano miainga avy any am-bohaka io efa naverimberintsika matetika zany zay zavatra zay. Dia andeha ho azy ny zavatra rehetra rehefa mipetraka daholo zany fanakaikaizana-po fifampiresahana sy ny fangatiavana isan-karazany. Fa rehefa tsy misy iroso fitiavana fifanakaikaizana-po io zany a dia tahaka ny lakana very fivolilay tanora de atopatopany rano avezivezyny embienombieny midona tsy midona roa tsy mahafantatra intsony zay zavatra atao a sy ny zavatra tiana hotanterahana. Dia eo le ohatran'le lazaintsika hoe lakana very foy a mpitehan'ny onja ny afarany lasa mivezivezy lay tanora satria lay tafo endy mamaky vaky ny fahatanorany a no tsy tafapetraka. Fa manampy an'ireo voalaza ireo dia aoka tsy hoadinondray aman-dreny mihitsy ny mameteny fampirisihana an'ilay tanora an'ilay zanany zany mba ho fampirisihana azy rehefa misy zavatra ataony indrindra eo amin'ny fametrahana an'io tafo io. Mety hoe misehitry ny asa zany mety tojo olana lay zanany dia ampirisihana fa tsy latsaina. De rehefa mahazy an'io teny fampirisihana io lay tanora dia ahazo hery izy ary afantatra tsara ny zavatra zay mety ho vitany. Fa raha ohatra ka tsy azony io a dia tsy afantatra ny zavatra mety ho vitany mihitsy ilay tanora fa zay mivezivezy zay fotsiny. Ia, raha azoko tsara namana joelanto ormisa de voankasika ilay tafo apetraka io ihany ko zany a ilay tanora nanala fanadinana zay noresantsika tany mifandarana tany aloha. Marina zany namanarilahy fa raha iverenantsika tokoa ilay tanora zay hoe anala fanadinana voalaza tany amin'ny fandarana tany aloha de matetika ny tsy fatoko isantena no tena mahatonga an'ilay tanora atahotra. Fa raha vitan'ny ray aman-dreny tsara ny adidiny tamin'ny fametrahana an'ilay tafo a teo amin'ilay tanora de ho lavitra azy a izany tahotra zany satria efa fantany taletany sy ny safidiny na raha an'ilay teny fampirisihana avy amin'ny ray aman-dreny dia niala ho azy ilay tahotra teo amin'ilay tanora. Satria zany ilaina ny fananana ny fahasahiana mba hahafahana miatrika zavatra sarotra eo amin'ny fiainana. Ka anisan'ny fiatrehana amin'ny fiainana voalohany ho an'ny mpianatra dia eo amin'ny fanalana fanadinana. Ny tsy fananana an'io fahasahiana io anefa de lasa mampisavoritaka izay atao rehetra satria tsy matoky tena ntsony a ilay tanora. Noho izany mifehiny de izao ny fahaizan'ny ray aman-dreny mametraka tsara ilay tafo eo amin'ny zanany no hananan'ilay zanany maizay sy ny fahatokisantena ka hitarika faharisihana sy fahasahiana ho azy ka ahafahany miatrika zavatsarotra anyoriana. Izay zany nikasika an'ilay fananana fanadinana namananylahy fa eo amin'ny mpiasa kosa indray mba hanananao mpiasa fahatokisantena dia aoka ianao tsy eritreritra hoe ambony na ambany noho ny hafa fa aoka apetraka ao ny fanananao ny mahaizay anao ka io ilay mahaizay anao io no hitarika anao anana fifandraisana amin'ny hafa sy atonga anao olona ho mora ifandraisana indrindra rehefa tsy mametraka ny tenanao ambony na ambany noho ny hafa ianao. Ary ny zavatra tiako lazaina ihany ko namana rilahy dia zao isika zanak'olombelona io dia sanganasan'andriamanitra. Andriamanitra tonga lafatra noho ny nanao atsika ary isika dia endrik'andriamanitra saingy izao ny zavatra miteraka tsy fahatoka isantena indrindra eo amin'ny vehivavy a dia ny endriny ny bikany ka misy mieritreritra hoe ratsy tare ratsy bika noho ny hafa tsy izay oka hiala ny an-tsain'ny vehivavy izay
fa ianao io dia sangana asan'andriamanitra ary tsara. Dia tsara zany ekenao, ekeo fa tsy ratsy tare nomen'andriamanitra anao io. Ekeo fa tsy ratsy io endrika nomen'andriamanitra anao io, satria andriamanitra mihitsy no niteny rehefa vita ny olombelona hoe indro tsara indrindra izany. Ko raha ekenao izany fa tsara indrindra ianao dia tsy maintsy tafavoky ianao eo amin'ny fiainana. Koa esory ilay fampitahana ny tenanao aman'olona fa io no sakana tsy hahafahanao mandroso eo amin'ny fiainana. Dia eo ihany koa ilay fampitahana ny tenanao amin'ny hafa amin'ny alalan'ny faripaizana amam-pahalalana. Fa ny mety mahatonga izany dia izao: ianao tsy mianatra lesiny fotsiny dia efa sakana ho anao, fa ny atodoa dia mitovy ihany. Mitovy ihany nandrafetan'Andriamanitra ny atodoan'ny olombelona. Ka io fanaovana fampitahany io ny tena anisan'ny sakana lehibe ka miteraka ilay tsy fatok' isantena, satria eo le fampitahany ao hoe izaho tsy mba tahaka ny rakoto, izaho tsy tahaka ny rabe na tahaka ny rasoa, tsy mba mitovy amin'ny anina, tsy manam-pahaizana noho ny anina, tsy mba izao, tsy mba zary, sinsisa sinsisa. Fa tiako ny milaza aminao, indrindra ianao ray aman-dreny, fa matony ny zaza ka mianatra, indrindra mianatra lesona, dia tsy mahatoky teny izy izay. Dia io tsy fatok' isa tena io no mitarika ny tsy fianaran-desona. Izy tsy mahatoky tena dia lasa tsy mahavita entomody. Izy tsy mahatoky tena dia lasa varimbariana amin'ny zavatra hafa. Rehefa varimbariana ny zavatra hafa izy dia indraindray koa miezaka manaridia amin'ny zavatra hafa mihoatra ny zavatra tokony hifatohan'ny saina. Noho izany, izany rehetrarehetra zany dia miankina amin'ny fatok' isa tena izay apetraky ny ray aman-dreny amin'ny zanany avokoa. Manarak'izay a, rehefa varimbariana amin'ny zavatra hafa izy dia tsy mifatoka ny saina, satria tsy mahatoky tena izy ary lasa tsy tily ilay zavatra ataony na ilay fianarana ataony. Dia raha ataony remitrery zany le izy dia misy ifandraisany daholo a ireo rehetra izay nilazaintsika teo ambony eo. Ka hoy amin'nylaza hoe mahaiza manaiky izay endrika nanaovan'Andriamanitra anao, ary ekeo fa tsara izany, ary aza mba mampitahanao amin'ny olona hafa mihitsy fa io endrikeo io, io bika anao io, io tsangananao io dia io no mahaizay anao, izay mampiavaka anao amin'ny hafa. Io dia zavatra tsy fahita firy. Noho izany, rehefa jerenao io bika manendrika io dia io nitarika anao atafitanao amin'ny fiainana rehefa ekenao fa tsara izany rehetrarehetra izany. Raha ohatra ianao zany ka mampitahanao amin'ny olona hafa dia ianao tsy androso, ianao tsy lasa lavitra mihitsy no vokatra izay rehetrarehetra izay. Koa dia miverina miteny amin'ny ray aman-dreny manao hoe tena mitana anjara toerana lehibe ny fanabiazana ny zanakao, ny fahaizanao mametraka ilay tafo amin'ny zanakao, indrindraindrindra ny fahafantaranao ny taleta ny zanakao, ny fahafantaranao ny safidy ny zanakao. Izany rehetrarehetra zany dia miampy ilay fitaizana izay atao anatsekoly laroana ao amin'ny teny fomprisehany zany rehetrarehetra zany. Fa hialana tahaka ny fahasamboa kosa ilay teny fanapepoana na fanarabiana sinsisa sinsisa, na ohatrany zany na any ampianarana. Dia mety fa mpampianatra indray manao hoe aoka tsy atao amin'ny mpianatra mihitsy indrindra eo masinamany ny fanabatiana sy mifanampempona azy, fa tena mamotika n'ilay mahizay amin'ny olona ray mihitsy a izany zavatra izany, satria mitarika ho amin'ny tsy fatok' isa tena sy ny tahotra izany rehetrarehetra zany raha esoina sy mpempona ilay zaza. Ia, marina izany manajoely, satria na ilaza zavatra hainy aza le zaza dia lasa matahotra, lasa tsy mahatoky tena intsony. Eny, fa na dia mazava tsara izao aza ny ao an-tsainy dia tsy hainy mihitsy ny mamoaka an'izay no ilay tahotra ao anatiny, ary indraindray a lasa mibadabada, mipiredika, lasa matahotra, mangovotra sy tsy mahatoky tena. Ho antsika mpanabe ihany koa dia tianay eto amin'ny fandaharana ny mampatsiahantsika fa tsy misy manapotika ny mahaizay amin'ny olona iray hafa afa-tsy ny fanabatiana. Eo an-daniny koa ny fanampempoana,
ny fanambaniana, ny opa sanatriavin'ny vava, izany hoe ny herisetra izay atao amin'ilay zaza ao an-tsekoly izany. Ny herisetra dia tiana ihany koa ny milaza eto fa tsy ilay herisetra ara-batana ihany no atao hoe herisetra, fa eo dia eo indrindra ihany koa ny herisetra izay atao amin'ny alalan'ny teny, teny izay aloky ny vavantsika io, amin'ny alalan'ny fihetsika misy herisetra mivoaka amin'izany, ary indrindra ny teny mamotika ny saina sy ny fo aza dia ny teny mahery, ny teny izay mandratra, ny teny tao manambany na manambany mihitsy, ny teny manilikilika atao amin'ilay zaza. Ka raha mpanabe ianao na ray aman-dreny ianao, dia aoka ho ala virinao tanteraka ireo teny mandratra rehetraireo, fa tena herisetra mivantana izany. Dia tadidio fa io fanabeazana io ny fototra iainganny serasera. Ka ny serasera zany a, raha vo tsy hainao no mampita azy, dia tsy ho tafita mihitsy ny afatra tianao ampitaina. Dia ankasitrahany ianao mpiaino nanjoy nanaraka ny fandaharana teto amin'ny zao onjam-peo maminao izao. Misaotra anao ihany koa namana joelanto armisa ny amin'ny resadresaka izay nataontsika teto amin'izao fandaharana izao. Inoana fa anampy anao mpiaino eo amin'ny fanabiazana indray a izay resadresaka natao teto izay. Koa dia ampirisihana mandrakariva ianao mpiaino mba hanao ny fampiarany, ny anton'izany moa dia mba ho tombontsoa ho an'ny mpianakavy. Dia mametraka amin'ny mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray raha sitrapon'Andriamanitra. Veloma tompoko. Ankoatra ny fiainoana amin'ny alalan'ny podcast, dia azonao atao ny miaino ny fandaharany radio AWR sampananteny malagasy amin'ny alalan'ni Facebook isan'andro amin'ny ity pejy ity: AWR feon'ny fanantenana. Faniteninao no fahamarinana. Taridalana manokana fianarana baiboly avoaka ny fiangonana advantista maneran-tany, iarahanao amin'ny radio feo ny fanantenana. Isaorana ianao noho ny favononanao anaraka ny toy ny fianarantsika. Miaraba sady manasanao naraka izany hatramin'ny farany ny mpiara-mianatra aminao Kaleba Andretsikivy. Anisan'ireo mpitady vahaolana amin'ny fandosirana ve ianao? Momba izany no jerentsika anio amin'ny fandalinana ny fanandraman'ny Elipa aminany. Araka ny ambaran'ny fikambanana iraisam-pirenena momba ny fahasalamana na ny OMS, ny aretina mpahazo indrindra ny olona maniran-tany izay mahavo olona mihoatra ny 300 tapitrisa isan-taona dia tsy voatery ahitana solotra aretina mazava mandrakariva. Tsinona izany fa ny fiketrahana ara-tsaina na ilay atao amin'ny teny vahiny hoe depression mahatonga tsy fahatombanana maro izy io, ary anisany manana anjara lehibe amin'ny fitombon'ny tahapahafatesana eran'izao tontolo izao. Indrisy fa tsy dia resahana loatra ny amin'ny fiketrahana ara-tsaina io eo anivon'ny kristianina. Everinao manambara tsy fahampimponoana mantsy izany. Moa ve tsy tokony ho feny fifaliana sy fiadanana sy ny zavatra tsara toy izany ny kristianina? Tsy midika ve izany fa misy zavatra tsy milamina eo amin'ny fifandraisantsika amin'andriamanitra? Maro amintsika no mahafantatra fa tsy izany noho izy. Mety andalo fiketrahana tokoa ny kristianina na dia ny kristianina mahatoky aza, indrindra orin'ny toejavatra nampivarahontsana. Tsy manambara tsy fananantoky na tsy fampimponoana an'Andriamanitra izany tsy akory. Azontsika vakina ny salamo
dia ho hitantsika ny fijaliana sy ny fahoriana ary ny alahelo manjoa ny olon'andriamanitra mahatoky. Misoko mangina ny fiketrahana indraindray ary tsy tsapantsika ny fangejany raha tsy efa mafy ny fanereny. Indraindray koa mamely tampoka izany aorin'ny tranganjavatra mampihetsi-po loatra na faharerahana ara-batana loatra. Elipa amin'ny nanin'andriamanitra ohatra dia iketraka tanteraka ara-pihetse-po sy ara-batana rehefa avy teo tendrombohitry Karmela. Vao avy nanatro maso ny fahagagana nataon'andriamanitra tamin'ny ampidina ny afo avy any an-danitra nefa izy, araka ny voatantara ao amin'ny mpanjaka voalohany toko fahavaloambifolo. Ovalo ny vavaka nataony dia nilatsaka ny orana taori ny aintany nandritra ny telo taona. Nahoana nefa ny nandositra Eli rehefa nyrahonany Jezebela? Andeha ovakitsika ny mpanjaka voalohany toko fahasivy ambifolo andiny voalohany ka hatramin'ny fahadimy. Mpanjaka voalohany toko fahasivy ambifolo andiny voalohany ka hatramin'ny fahadimy. Dia nolazany aba tamin'i Jezebela zay rehetra nataony Eli dia namonoany ny mpaminany rehetra tamin'ny sabatra. Ary Jezebela naniraka olona tany amin'ny Eli hanao hoe, ataon'ireo andriamanitra amiko anao izany? Eny, mihoatra noho izany aza, raha tsy ataoko toy ny ainy anankiray amin'ireny ny ainao raha maraina toy izao. Ary raha nahita izany izy dia niainga ka lasa nandeha hamonjy ny ainy, dia nankany Beriseba izay any Joda ary ny zatovo najanony tao. Fa izy kosa nandeha lalana indray andro tany nefitra ary tonga ka nipetraka teo ambanin'ny anjavidy ray. Dia nangataka ao faty izy ka nanao hoe, aoka izay alao ny aiko ankehitriny Jehovah, fa tsy tsara noho ny razako aho. Ary raha nandro natory teo ambanin'ny anjavidy anankiray izy, indro nisy anjely nanohina azy ka nanao taminy hoe, miarena ka homana. Efatra amby roapolo ora mahasasatra tokoa ny nandalovany Eli. Ny ampifahatairana tampoka sy fandrahonana ho faty izany ka teo no nanomboka ny fiketrahany. Nanatrika teo koa moa Eli rehefa novonoina ireo mpaminany Baala misa dimapolo sy valonjato eo eo, ary ny tenany aza mety ho nandray anjara tamin'izany. Nitranga toy izany na aradrariny aza dia mety hitondra raritsaina tokoa ho an'ireo izay nanatry maso izany. Mainka moa fa ho an'ireo nandray anjara tamin'izany koa nanomboka ny azakazaka Eli niezaka nandositra. Misy amintsika rehefa tratry ny fiketrahana no miazakazaka any amin'ny fitoeran-tsakafo ka miezaka mampifalitena amin'ny fihinanana. Misy mody tsy mahita ny arerahana ara-pihetse-po, misy mitady namana na asa na toerana vaovao eo ampandosirana, misy mamono tena amin'ny fampitomboana ny asa mandraraha sy ny tanjonotratrarina eo ampiazahana mafy andositra ilay zavatra izay mandrava ny fifaliana sy ny fiadanana. Mazava loatra koa fa maro ireo mampiasa fanafody isan-karazany. Izany rehetra izany no atao dia ho fampianana ny fijaliana. Amin'ny farany anefa, na dia voasarotsarony ireny aza ny sorotra retina dia tsy voavaha ny olana ary matetika aza miombo. Tsy ny fandosirana ny vahaolana ny fiketrahana ara-tsaina fa misy mahay manasitrana an'izany. Hoy Petera ny amin'io mpitsabo azo antoka io, Petera voalohany toko fahadimy andininy fahafito, Petera voalohany toko fahadimy andininy fahafito: ary apetra ho amin'ny fanahinareo rehetra fa izy no miahy anareo. Efa fantatrao hoe mpamonjy io dia Jesosy. Marary ianao ahita fitsaranao aminy ny mpiara-mianatra aminao Kaleba Andretsikivy, dia mbola saina trany ianao anaraka ny toy ny fianarantsika. Adventist World Radio, The Voice of Hope, Radio Femini Fanantenana. Ny farana treto ny fanarahanao ny fandaharany radio Feo Fanantenana na ny AWR amin'ny teny Malagasy. Azonao atao ny mamerina miaino sy maka maimaimpona ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny zato amin'ny fotoana rehetra. Raisoarin'ny adresy ahafahanao manao izany: www.awr.org na www.feofanantenana.org.